Salama daholo tsika mpanjohy ny météo eto amin'ny televiziona malagasy. Raha ny toetr'androntsika amin'izao dia ny aty an-dranomasina no mety hanonja be na hahery ny ranomasina aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy aty, izany hoe aty amin'ny Mananjary hatraty amin'ny Toliara deux. Fa raha ny toetr'andro amin'ny aty an-tanety izany dia ohatran'izao ny vinavinan'ny toetr'androntsika. Hisy orana ny aty amin'ny faritry Antalaha dia mahazo aty amin'ny Maroantsetra aty. Torak'izany koa dia mety hisy orana ny aty amin'ny Vatovavy Fitovinany dia mahazo amin'ny tapany avaratry atsimo atsinanana. Ny faritra sisa moa izany dia mifandimby rahona sy masoandro na andrahona vitsy fa na izany ara mety andrahona ny andro aty amin'ny faritry Diana dia torak'izany koa mety andrahona ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra, Horombe sy Taolagnaro iny ary mety ho arahana herika izany. Raha ny tolakandro indray dia tsy dia nisy fiovana firy raha ny toetr'andron'ny maraina sy atoandro izany fa mibaliaka fotsiny ny masoandro aty amin'ny faritra andrefana dia mety hisy orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritry Sambirano. Faritra sisa izany tsy misy fiovana firy ny toetr'andro raha mihoatra amin'ny maraina. Raha ny maripana vao vinavina indray dia ny aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy izany hitantsika amin'izao somary ambanimbany ny maripana izay tafidina hatrany amin'ny 17 degré celsius raha amin'iny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny faritra sisa tsy tsy nahitana fiovana firy. Ny maripana ambony indrindra indray dia ny aty afovoan-tany izay hitantsika amin'izao hoe 22 aty Vakinakaratra, 24 aty amin'ny Analamanga aty fa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty izany no somary nahitana fidinany kely ny maripana izay dia ny aty amin'ny hitantsika hoe aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty izay tsy nahitana fiakarany firy ny maripana fa mbola eo amin'ny 25 sy 26 degré celsius eo hatrany. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Baliaka ny masoandro any Paris sy Johannesburg, Fandria mirahona sy masoandro any Milan sy Nairobi ary kotrokotroka ho arahan'orana ny any Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireto nosy ireto indray dia hisy orana ny any Comores fa ny Maurice, Seychelles sy La Réunion dia ho maina ny andro. Izay no mamarana ny fandaharantsika androany. Veloma tompoko.